Fa hisy kosa ny hetsika karakarain'ny Groupe Fan Club Fanantenana Avaradrano, ivondronan'ireo tanora izay misehatra amin'ny fikarakarana hetsika sosialy rahampitso. Hetsika izay tanterahana ao amin'ny kianjan'ny fifankatiavana Ankadikely sy ao amin'ny kaominina Anosy Avaratra. Fanampim-panazavana. Hetsika dia karakarain'ny Groupe Fans Club Avaradrano sy ny Distrika Avaradrano ary ny Préfet Analamanga. Ny votoatin'ny hetsika dia fifampitondrana am-bavaka ary fifamelan-keloka ary indrindra indrindra fiderana an'Andriamanitra. Ny ny hetsika ihany koa dia mizara roa, misy ny hazakazaka izay atao miala eo amin'ny kaominina Anosy Avaratra mankany Ambohimanga ary miverina eo Anosy Avaratra indray. Ante ny izay mahazo ny telo voalohany amin'io hazakazaka io dia mahazo loka avy amin'ny fikambanana izany. Dia manarakaraka an'izay ny ny tolakandro ny tolakandro dia misy hetsika fiderana an'Andriamanitra iarahana amin'ireo mpanakanto fiderana marobe toa an'i Christian Sarobidy, ny groupe Nicolas, STK Feo sy Ako, ny groupe Aim-panahy ary manarakaraka an'izany ireo Ireo antoko mpihira eto anivon'ny distrikan'Avaradrano izany.